Raha vao niditra tato aho vao nandeha. Fandraisana direction. Bonjour, mbola tsara antsika jiaby. Misakafo antsika zay tsy à table. Raha ohatra ka à table an dia mazotoa manà. Bon appétit. Rehefa miresaka zany an dia miresaka produit araka ny fahitanareo anakahy zao fa tsy hoe miresaka andeha hanaratsy na hankahala olona na hankalaina olona na hampaninona olona fa hiresaka zavatra tsara, hiresaka zavatra mahatsara, mahamanja. Nanao lokomena za e. Za tatato lasa tia manao lokomena. Bonjour. Tsisy bedy raha manao lokomena moa ô. Mba mianatra manao lokomena. Ah, resaka resaka. Salama tompoko. Oui, mandroso. Ahoana zay? Eh, mandroso. Aiza produit sy gaspillé. Mandroso, mandroso. Za sady en direct dia sao dia tsy tia ho hita ato. Izy efa afaka mandray. Eny dia tonga soa, tiako be ky le volon-dry a. Tena tsara mihitsy ity perruque ity e. Na za tompony mba tompony maniry ny atiny aminazy ity e. Tompony mba tia a. Tena tiako izy ity fa anareo izay mila ohatran'ity a dia tsidiho ny page-n'i Bianca and Hair. Raha ohatra ka tianao ity perruque an'i Liana ity dia tsidiho ny page-n'i Bianca and Hair. Izany hoe tsara sady tsy lafo no indetectable. Tsara be izy ity bon resaka hamanjana jiaby manko zany sady mahay mandray olona be le madama iny tsotra izy ka tena tsotra izy de ah tokony manao gamme complet sans tambavy izy amin'io satria masque fotsy io manenjana an'ireny le ohatrany tsy le ohatrany manombonomboka reny mila masque fotsy savony mavo izy. Hay ianao izy iny! Tonga dia hitako mihitsy. Ee, tsy mila misoritam-bavy aby fa mila manenjana an'ireny ohatran'ny mikorokorotra ireny nenazy. Zao. Afaka ny crème io. Mbola afaka ny crème ny anao io fa le le ty no tena manelingelina aminazy io. Hitako mihitsy izy io. Fa tsy maninona avy eo fa afaka ny avela maina tsara fotsiny izy dia enjahiny tsara. Fa ndry za tsy manaiky antitra mihitsy. Zany vao teneniko hoe mba nasiako lokomena kely zany zao molotrako. Zay mba ohatrany hoe mba mahavehivavy anahy dia crayon cils kely fa tsy manaiky ho lozitra zany le hoditra. Io moa tsy maintsy hoe avy foana fa mba tsy aloha be. Any e? Eh tsy maintsy fa mba tsy aloha be e. Fa ohatrany ohatrany hoe mba mila karakaraina fotsiny izy zany mba tsy dia tena ratsy be le mihosotra be tsony. Coucou prix manazava hoditra azafady 50 000 ariary a, savony de masque de crème, masque mavo a de savony fotsy a de crème ato amin'ny inona moa zany Bungalow Tiana Salazamay za amizao ho anareo a Tamatave aty tsara be le loko lokomena mety aminao be merci akory anao an'izay anao Malika a inona ilay vaovaonao ah avy hono ilay orana amintsika Majunga ao Ewa za fa Tamatave koa lay e tsara mihitsy ny perruque ty tena mampatanotanora anakahy lava zany za karaha ohatran'ny mba mandramanja kely anatin'izy ity. Bon, tsy resaka lava ein, tsy hana, tsy hitazona anareo ela ein, mega lafo zao. Fa ho anareo eto Toamasina na Tamatavy, mba tsy hanafarana dikan'izy ity satria mbola misy an'le frais ny livraison ny livreur, mbola misy frais ny chauffeur mitondra anazy anareo amin'ny province, donc zany manana tombony Tamatavy amin'ity indray mitoraka ty, de eto za zao ato amin'ny. Bungalow Tiana Salazamay. Miditra anareo dia aza misalasala dia mitsofoka ato amin'ny restaurant. Misy olona mandray foana ato foana aloha za amin'izao mandrapa mety hoe mandeha misakafo kely foana, fa misy zaza eto mandray anareo, misy olona responsable efa mahasolana anakahy manazava anareo ny tokony ampiasainareo sy ny gamme tokony mety aminareo. Coucou Liana, za tena mpankafy anao, ovay ho avy lay anjifa zany nene. Merci. Coucou viavy Sofia, akory any ke karakaran'za ameo mode d'emploi foana izy amizay tsy sahirana karakaran'zany. Fotsy ampifandimbiasina azonao, dia aloha manosotra produit, manasa tarehy amin'ny savony fotsy, manala an'le produit nosorana, sasana sorona amin'le savony mavo. Dia ny savony any ny mpanjifa ary no nanome le teknika sy le fikafika hoe azo lomina ohatrany hoe mavela maina mihenjana tsara, efa hita maimaina mihenjana iny, sasana amin'izay. Mety jiaby aloha atao jiaby ary, fa ny tena tsara koa samy anananareo savony reo satria tena samy mifameno be izy roa. Dia crème kely fadadany, tsy mila manosotra maro be, tena mitelina be io. Dia rehefa manao anazy tsy mila atao maro be aby, tena manify, tsy fanosorana anazy maro be no mahasitrana fa fahaizana manosotra anazy. Donc zany ohatran'izao dia zao dia zao dia iny zao dia efa maharakotra tarehinao ray aman-dreny azonao, tarehina tsy hoe ngeza be iny amin'izay aparitaka aza. Dia raha azo atao aloha tsy dia kosena fa satria le manao ohatran'izao foana lozotra le hoditra ela ny ela, ohatrany hoe miroraka ihany amin'ny farany raha vao tia dia ampiakaro zay zany hoe zany tsy fa dia na eto ary dia eto ataovy mahazo tenda amin'izay mitovitovy lokony. Ty tsy mahafotsy fa mampazava, mazava anao hita hoe mikarakara tarehy, dia avy eo anao malamalama. Ty rery tsy dia ampy, ohatra ntsika marary, ohatra hoe mandeha dokotera, dia mety tenen'ny dokotera hoe mila na calcium, dia mila mety mihinana antibiotique, dia hitanao mila misotro sirop ohatra. Fa raha hoe sirop ray dia mety hoe sitrana anao, fa tsara izy mifameno ohatran'izay. Dia ze lany afaka jifainao, ohatra hoe lany aloha ny crème, mety tsy dia tena mahay manosotra, fa tsy voatery mila manao fitetaka zay dia feno hitanao mandimandina. Amin'ny alina foana manao crème, dia vao mifoha maraina miala ambony fandriana dia efa sasao. Ohatra anao te hanao crème amin'ny atoandro, fa satria amin'ny alina mety hoe nandeha andeha hivoaka na tsy te hanao crème, dia asiana masque mavo ambony, satria izy zany tsy dia tsara izy mahazo hafanana iny. Fa anao zany rehefa manao anazy hosoranao aloha crème, dia ravanina amin'ny rano amin'izay le masque. Raha atao tsy madity be, atao tsy matsoraka be, atao paty antonona tsara, ohatra manao mofo akondro na ohatrany mitsonika tsara iny nefa tsy matsora be iny. Dia iny amin'izay somary iny indray aloha no tena tsy hoe tena kosena fa mba mody ahodina, dia amin'izay izy mahazo tsara mahazo hoditra, dia avy eo amin'izay indray manosotra miakatra ohatr'izany. Dia rehefa izy zany atao amin'ilay ambonin'ny crème na tontolon'andro ary izy tsy maninona. Sasana izy ao aorianany, fa rehefa manala anazy tsy maintsy manasa foana zany amizay tsy mihintsana le izy, amizay tsy mihintsana moko izy. Ty crème ty zany sady arovanao izy mba tsy azo hafanana, mba tsy azo le mba tsy manelingelina anao le misolitosolitika iny, dia asianao anazy sady miasa tsara izy mifanampy. Dia avy eo amizay anao manasa amin'ny tarehy foana, rehefa manasa anazy sasana amin'ny mavomavo foana, fa tsy manao an'le crème intsony amin'ny alina satria efa nanao amin'ny atoandro. Na maraina zany, na amin'ny alina, na amin'ny atoandro zany manao Ya, fa rehefa atoandro fotsiny izy tsy maintsy asianao an'io masque io amboniny. Dia masque io rehefa tsy ampiarahanao amin'ny crème, mila andrasana maina. Rehefa izy zany maina heninao misintosintona le fotsy moko misintosintona zay izy, dia iny izy zay vao sasana. Dia masque mavo rehefa maina, mihintsana, manelingelina be, maloto la ahin, dia afa azonao sasana, fa tsy tsara zany izy sasana alohan'ny izy maina. Mbola tsy miasa moko izy raha vao mbola tsy maina azonao. Ohatrohatran'izay zany fanaovana anazy, dia ina zay a? Intelo isan-kerinandro. Ny androany manao fotsy, rahampitso manao mavo, manaraka an'iny fotsy. Dia rehefa hitanao fa me azoazonao le tianao résultat a, Dia ataonao manelanelan'andro amin'izay. Ohatra hoe androany zany dia ndeha hanao fotsy zay za amin'ilay masque zany. Dia manao fotsy ana, anao zany mahafantafantatra anazy arakaraka ny tany tarehinao eo. Dia ny savony tsy miova e. Aza manao savony entina amin'ny iny atao amin'ny tarehy, tsy mitovy manko ny hoditra ny tarehy sy hoditra ny tarehy sy. Dia ataovitaovy madio foana serviette ny tarehy e. Fa afaka mamafa zany e? Sa le petapetahana? Petapetahana foana, tamponena foana, fa io koa mikosoka io mahavoan'ny patro zay. Io ohatran'izay, tsy sarotra. Io zany atsika rehefa manao soin de visage a, tsy hoe rehefa sitrana na afa-po amin'le résultat, zay expérience zaraiko e, za tsy nianatra anazy ity fa niainako. Dia anao zany mila hoe mitsabo tarehy sisa, ohatrany hoe mitaiza, tsy mitsabo monko fa mitaiza. Olona tsy manan'olana ary manao traitement, manao ohatrany hoe karazana entretien ma zany, ohatrany hoe manao indroa isan-kerinandro na intelo manao masque na manao gommage. Dia ohatran'izany koa ataonao. Anao zany tena, anao zany tsy hoe mila anao an'iny isan'andro fa mba mitaiza anazy manelanelan'andro amin'izay. Fa antsika zao le vao manomboka zao a, tena hoe mba mila mi-attaquer manala an'le zavatra mba am'le itiavanao anazy, hoe manala an'ireo hanelingelina anao ireo a, dia ataonao isan'andro izy. Rehefa izy avy eo amin'izay fa mahasitrana, hitany hoe mahafa-po anao le résultat-nao a, dia ataonao manelanelan'andro hitezana an'le tarehy. Ny tarehin'olona tsisy olana ary tsy maintsy mba misy olona mahavita mikolokolo hoe manao indroa izy na intelo isan-kerinandro, gommage, masque. Dia le masque fotsy ohatran'ny 2 en 1, ohatran'ny sady mety atao gommage zany, hoe ohatran'ny hoe kosehina, ohatran'ny misy fasifasikany zany ein, kosehinao kely izy zany, tsy rokotina, tsy dolirina, fa kosehina alohany ametaka anazy zany. Zao dia expérience amin'olona manotrika daholo zany tiako tenenina io zany. Tsy zavatra ianarana be ary tsy mila ianarana be, fa mila mba fetsifetsy anao zany hoe ohatran'izao ty. Dia iny amizay olona koa zao nanoro anahy ary ohatran'ny mety atao ohatran'ny somary gommage le masque fotsy le anahy. Misaotra betsaka satria mifampizara manko e, mifampizara antsika anatin'le ty. Mety atao ohatran'ny somary kosehina manifinify, tsy bolirina be, tsy trolirina be, fa ohatran'ny somary ahodikodina maivamaivana zay izy. Rehefa tonga Tanà ho avy commande-tsika manaraka ilay produit-tsika. Coucou ry Anibana, karakory ilay anao en France any neny? Ahoana lany produit? Ewa, za am lundi fa any neny mangataka amin-dragnahary a. Ewa, tena mahay mandray olona anao, mahafinaritra. Efa nagnano mila magnano hatramin'ny farany fa tsy tsara magnano antsa moitié. Karahan'izany. Enga anie mba hahazo résultat a. Dia tsy manao magie atsika fa mangataka amin'Andriamanitra atsika zany mba hahafapo anao ny vokatra a, mba tsy very vola zay. Enga anie a. Surtout masque fotsy io endraso maina tsara fa io tena miady amin'ny anao io. Izy ity moa zany amin'ny atoandro ny atao? Io a, tsy entina matory. Donc zany amin'ny atoandro. May moa izy fandimbiasana. Dia hitanao zany a, ato amin'ny savony marina zao. Io matetika mahasadaikatra olona. Amin'ilay fanazavako hoe alohan'ny manosotra manasa tarehy amin'ny savony fotsy. Rehefa manala anazy manasa tarehy amin'ny savony mavo. Dia raha ohatra ka vao avy nanasa tarehy nao ilay mifoha maraina iny ka efa tonga dia hanosotra masque, tsy voatery sasana amin'ny savony fotsy indray satria mbola madio ilay tarehy. Asa azonao ilay fanazavako. Satria avy nanasa tamin'ity zao manala produit dia afaka tonga dia apetaka. Voilà. Zay ilay izy satria mila tarehy madio rehefa hanosotra produit, fa tsy ilay izy maloto iny dia hosoranao produit dia vao may mahazo vahana ilay loto. Azonao? Zay ilay izy. Dia raha ohatra nefa ianao zany nanositra le nifoha maraina, le nanasa tarehy tamin'ny savony mavo, ka nandeha nivoaka, nandeha nanao bazary, dia avy any ianao vao hanao masque, dia tsy maintsy manasa tarehy amin'ny savony mavo, amin'ny savony fotsy zafady. Hitanao fa manomboka hainy zany reny, asorina le loto azonao tamin'le pollution. Ohatra anao hoe tsy nivoaka koa nefa fa hoe mbola tsy te hanositra savony, mbola tsy te hanositra an'le masque, fa ohatra hoe nanao lakozia, namafa trano, entina-tsakafo, vovoka ny fafantsika, mety fa possible mahazo an'le tarehintsika, dia rehefa andeha hanositra masque amin'izay ianao, ohatra sasana kely amin'ny savony fotsy, asorina iny le loto iny, dia manao an'le masque, dia rehefa hanala anazy dia sasana amin'ny savony mavo ohatrany mahazatra. Zay zany le fomba fampiasan'le savony, fa tsy hoe avy nanasa savony mavo dia hanasa savony fotsy indray zay vao hametaka. Le tiany tenenina, mila tarehy madio zay vao apetaka ny produit. Iana ve efa nanao makorelina taloha? Eny sa tsia dia vita. Tsy mahafaty antoka na aby na hanonona an'izay, fa raha zay mahafinaritra anao na ny anaranao ary ataonao amin'ny teny tsy fantatra mba tsy hitenenako anao, fa vita ito directako ito dia bloqué avy hatrany, de bannir de ma page, satria zay tsy mila devoly, zay tsy mila satana, zay miaraka amin-dragnahary. Tsy atao reny le niteneniko tamin'ny direct ray voalohany iny hoe ny malaigny, ny olona mpankahala, mpankaratsy, mpanafitona, mpanome fankampanahy reny izy reny, atao tohatra, escalier anatsarana zavatra sy andesina manatsara fiainana. Bonjour Pauline, tonga soa, merci. Aty amin'ny bungalow ty na Salazamay misy olona foana ato amin'ny restaurant ato zay, tsy anaty chambre fa amin'ny restaurant. Voilà, ohatran'izay zany le fomba fampiasana anazy. Dia ity saika anontaniako kely, le ozy ianao hoe afaka hoe atoandro ihany le crème sa miaraka amin'ny masque mavo. Masque mavo. Mavo fotsy ty zany tena natao ho an'olona matevina be ohatra hoditrany, de le misy pli tsy tianao ohatrany tsy fantatra hoe naninona io a, de olona misy mony, olona misy peau gras, olona misy lodoka le navelany mony, de ina moa hitanao le point noir izy io, tsy hain'olona manavaka point noir sy tache noire. Point noir hitanareo le ohatran'ny potserina, za zao tady hoisy kely reny mivoaka satria za peau acnéique reny, rehefa mahazo matsiro matetika za na alcool de mivoaka izy. Tena fantako mihitsy hoe nisotosotro matetika indray na nihinana matsiro be en vacances zao, de hitanao reny. Dia maina le izy, dia misy maintimainty. Rehefa potserinao iny de mivoaka fotsifotsy iny, iny le hoe point noir. Fa tache noire, tache navelan'ny mony na mety hoe teint-parasy sa tsy haiko. Izy iny za rehefa miresaka amin'olona amin'ny MP somary sahirana mihitsy, za misy point noir le ana point noir le potserina, de rehefa potserina misy zavatra fotsifotsy, de rehefa rofanao ary iny reny misy fofony reny, le point noir mipotsika an'ireny. Io masque fotsy io mipotsika mony, mitroka menaka amin'ny tarehy, manala an'le lodoka reny, hoditra matevina sy le mikerokerotra. Dia izy ity moa rehefa atao dia firy minutes? Mila maina. Ay, le hoe maina tsara, tena hoe maina tsara. Izy roa mitovy foana rehefa masque zay. Manina. Ndry manja foana. Bloquena zay méchanceté gratuit. Bah oui, bloquena fa reny tsy atao mahazo manelingelina fiaina. Za tsisy naninina manino izy, madame. Rehefa voakobana zany le izy. Dia tsy eo hatreo ny anakahy satria io no fantako moa. Zany crème du jour na hoe anina ve na écran, tsy asiana nininona tsony satria efa avy nanao ay am'le maraina le avy nanasa tarehy, masque ao atao atoandro. Dia asiana crème kely ozy ianao, dia hoe asiana an'le Ya, dia efa tsy manao crème tsony amin'ny alina. Crème manko une fois par jour, isaka amin'ny alina ny tena tsara. Fa misy olona tsy tia manao crème amin'ny alina satria be dia be ny antony. Tsy idirantsika lalina, mety hoe voilà, tonga dia kopy anao, tonga dia amin'le hein. Misy lehilahy tsy dia tia. Donc zany nefa ny anao mba mila mikarakara na izany na tsy izany. Dia aleo ataonao amin'ny atoandro izy fa protégenao an'le masque mavo io amboniny sady. Nefa niasa koa le masque mavo am'izay. Dia afaka hoe tsy asiana tsony zany rehefa amin'ny alina. Ah, voilà, misy olona be dia be antony na tsy tia ny vadiny, misy findra minodana manelingelina anazy za ohatra rehefa misy an'izany tsy mahita tory, de asio izy atao atoandro, fa asio masque mavo amboniny, tsy atao mandeha rery. Zay. Mba miaroaro tena, fa ny tare efa misimisy problème tsy de tsara masoandro iny. Miaro tena foana atsika, de ataovy tsara fotsiny ny le toromarika, de amizay vao mahazo vokatra tsara. Mety hoe misy io koa hoditra samy manana ny anazy, misy ny an'olona vetivety de mahazo vokatra, misy elaela, fa bon, atsika zany tsy de hiteny hoe io magie 2-3 jours de efa hita résultat na hita vokatra, fa tsika gasy zay moko tiatian'izany satria fa niainako zany, fantako nefa le izy ny tena marina traitement anarany, fa zay le niteneniko hoe rehefa mba afa-po amizay anao mivokatra anao amizay, tsy manao isan'andro an'intsony. Zay. Afaka atao koa anie manositra crème alohany atory, de avy eo sasany e. Zay mihitsy kanao zany izy hosoranao ohatra izy, de eo anao miodikodina eo, mikenikenina mikenikenina, de sasanao amizay izy rehefa atory anao. Fa ny asa izy zany ohatra hoe antsasakadiny, une heure max ohatra, de sasanao izy. Za maly zao nanao an'izany, za le tonga avy voyage iny, de hitako reraka be tareko, de nanao crème za, de nodikodina teo, de natory zany, sasako izy, za nandeha nandro, natory, tonga de nisasako. De afaka mety koa zany. Za koa nanao an'izany io zao, de olona mpanjifa koa io miteny io, hitako mety amiko izy, adiny 1 alohany atoro izy ya, satria izy zany efa fanavita asany izy zay, efa misy effet aminao izy une heure iny, de aza gaga hoe mafapana manaikinaikitra raha tsy maheno nininona mihitsy anao, de ozy izy anao fa ino tena fiasan'ity zavatra ty aminahy. Maro koa antany an'izany karaha tsy karaha mafapana manaikinaikitra raha ino zao fahitako anazy. Za manao raha tsy hainoko réaction mihitsy, de mety matahotra koa za hoe mety tsy miasa. Bon, tsy amenatsiny koa le sasany hoe sao de tsy mety aminahy izy zany, fa ohatra manaikinaikitra, tsy may fa manaikinaikitra, mafapana, de ohatrany hoe mihinana pecto, de avy eo mimangatsitsy. Ny anaky asain'le vadiko maro raha hita anaty Facebook. Ny anazy ony mosy ataony vadiny asiana sperme ony alohany atory le Facebook e, mahafinaritra e. Lehilahy zany asiany vadiny sperme alohany atory. Misaotra am'le commentaire kizy aux Émirats. Coucou, coucou, bonjour, bienvenue nareo. Variana nytatatsika tato amin'ny le namana manantona aty. Za namana mitovitovy manko zao ny raha nytaonanay raha fijeriko azy. Io zao zanako lahy farany. Za rehefa tokony hananjafy amin'ny zanako vavy matoa, fa izy mbola tsy te hiteraka, mbola mianatra be. 20 firy taona miny anazy zanako? 22, 22, 22 ans. Aiza za ve? Ah, tsy coucou, prix crème kely fa dadany, crème kely fa dadany, 30 000 ariary. À très bientôt ki maman, efa tsy androko aky chéri a, mba asio WhatsApp kely na MP kely rehefa avy eo, ka nareo ki de tsy eny tsony mihitsy. Misy zavatra fariko andrio entindry moa ki chéri malala maman a, José Mirady zay, de mirary soa a, misaotra betsaka nametraka fahatokisana, fa efa zava-dehibe ny nametraka fahatokisana. Ay. Ahoana moa zany toko zay tany ianao hoe malaky mody, tsy hitako ny ataoko eo am-parana zay, nefa ody sendra tsy tonga be. Rehefa be nahita le hoe eto Tamatave, rary soa, fikambanam-behivavy zany ito a. Ie. École paramède. Ah, d'accord, za koa tsy namaky. Rarisoa a, rarisoa. Dia misaotra betsaka amin'ny fatokisana aloha zava-dehibe satria tsaro-pady ny tarehy dia eo. Misaotra betsaka, bon appétit. Eo, misaotra tompoko. D'accord, ok, d'accord aky José Mirage maman a. Io ne Brandy miaraka amin'ny mama io e. Tu veux? Viens dire coucou. Tu veux pas? Mbadika tsara. Iny Brandy José e. Américaine mamanazy io. Garde du corps, jombiliko, américain jiaby ao. Eto io Brandy Asana lahatokana ny mamany. Ty raika ty foana lehilahy ato. Ty raha lahatokana ny mama. Ha, américain maman chérie. Tondra anazy ty manao vacances ane zay boka ta Majunga, fianakaviana Majunga. Aty amin'ny fianakaviana Toamasina avy amin'ny papa ndray zao. Izy zanaka ny mama américain efa hiditra hianatra bientôt, sady mahay io, intelligent, gentil, très calme, discret. Ah, mahay raha zanako sady tia mama io. Voilà, merci Brandy maman. Tsy mahita commentaire za sa tsisy commentaire tsony ve? De amaranako an'ity direct ty satria efa lera fisakafoanana zao, zanako fa mosary zay ndeha hisakafo, de ho anareo eto Tamatavy, aty amin'ny Bungalow Tiana Salazamay, ato amin'ny restaurant ato anareo mitsofoka aiza misalasala na antsoy laharana taroby napetrako amin'ny statut ny direct io, de manome fahafaham-po anareo za, mamaly anareo za, tsisy fiavonana zany ty fa nandesiko anampiako anareo de ampiko hatramin'ny farany anareo. Donc ho anao zay manana olana amin'ny tarehy na any na aty Tamatave na Majunga, rehefa Madagasikara ray manontolo, de midira MP de ampiko ao atsika mifanazava ao atsika mifampiresaka de ampiko anareo. Ho anareo any ampitan-dranomasina, efa disponible any andafy à la Frantsa ny produit ny LM Cosmétique ao Clermont-Ferrand ny centre, de Rianibana moa izy ty io, za tsy mety haiko mihitsy, tsy mety tadidiko mifona za. Contactenareo, misy numéro ao WhatsApp efa avy nipublieko teto zay, de ezahako publiena eto foana isaka tonga aminareo any ny produit tsy misy filtre. Oui, io aky chérie malala nasiako lokomena ja mahafaka manantona ananjy raha eto Tamatave a. De merci amin'ny rouge à lèvres ma chérie hein, boaka en France lokomena anakahy zany izy io. Za ato misy mony io mony ay moa zany tena ahitanao monaka ino moniko, de misokako amin'ny sisiny à droite reto mony satria za en vacances, je profite un peu mba magnararaotra za hein, mihinagna matsiro satria za tia raha matsiro, mangala tavy aty Tamatavy, za tia du vin, za tia Golda Blanche, de maro donc mitovy aminakahy, de mba manararaotra fiainana za tonga Antananarivo, za manala tavy, manadio sorako, manala mony manelingelina anakahy aty. Za monko fa peau acnéique, efa hoditra tsy alagny mony, fa isaorako Zagnahary zany izy produit nakahy reto aky fa miravaka. Raha eto Tamatave ndry de ato aky rendez-vous ato amin'ny Bungalow Tiana Salazamay aky, de ato ndry mahitana. Misy mony za io ato amin'ny sisiny io, fa io ngamba elako eo io tsy mandresy anakahy zany eh, tsy maintsy bombardeko miala eo io, fa mbola tsy mazoto za amizao satria tsisy dikany. Atsika koa ze tia te mieritreritra hoe ity produit ity de magie, de hoe anao tsy ho voan'ny problème tsony mihitsy raha ohatra ka mampiasa an'ity, non, azafady kosa manjary mavandy za raha hiteny an'izany satria anao koa tia matsiro, tia toaka. Tsy ampy torimaso, tsy ampy rano, stressé lava, manao trouble hormonal anao kosa aloha, tena tsy maintsy rattrapeny le problème foana. Fa atsika rehefa misy produit de mbo manampy atsika izy, fa ito tsy magique hoe tsy ho isy pentina ntsony ianao, tsy ho azony problème ntsony mihitsy ny tarehinao zany aloha, de mavandy sady diso. Ohatrina le produit manala tasy, de rehefa avy mampiasa ve efa tsy miverina mainty intsony ny tarehy azafady, surtout mony izy? Fa voavaliko tamin'ny teniko teo iny, Sidoni e, izy fa voavaliko teo. Anao andeha tapy andro, anao andeha surtout vacance andro teo, anao andeha hidoboka anaty ranomasina ao, de mitapy andro miaraka amin'ny ranomasina, de tsy ho may ve lainao? Anao andeha tapy andro eo, tarehinao atapinao amin'ny masoandro, de tsy ho simba ve lay anao? Ve andeha fond de teint mitapalapofotra isan'andro isan'andro ve, de tsy ho reraka hoditra anao farany anao? Ve hihinana matsiro isan'andro, raha matsiro, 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 sakay, torimaso tsy ampy anao? Ve mi-stress lava, tsy mba hainao mitondra mampicalcalme ny stressinao, de anao ve mieritreritra hoe tsy ho hisy problème mihitsy tarehinao? Non, tsy marina, mandainga olona miteny an'izany, fa produit anampy anao mba analan'izany fotsiny, fa tsy hoe tena magie izy ke tsy ho hisy nininona mihitsy ny tarehinao. Izy ny teneniko teo, fa nazavaiko teo. Misy mony zay, misy mony zay, misy mirotarontana kely, fa io tsy hita amin'ny écran raha tsy manantona anakahy anao, tena mijery anakahy akaiky, de jerenao maharitra be za ao zay. Fa lera fisakafoanana e, de hisakafo, fa mosary zanako, mosary zay. Misaotra antsika jiaby zay nanaraka teto ary mankasitraka, mankatelina anareo, mirary soa anareo zay manjifa produit ka manao traitement am'izao fotoana. De amin'ny manaraka indray miezaka miverina. Elaela za tsy nanao direct. Normalement tokony ho hisy crédit isaka weekend, fa tena misy olo tsy de mahay miresaka, za tsy hamaky. Bon, zay zany e. Raha ohatra ka tianao avaly le fanontaniana Natalia Raza, ka izy io moa manala mony to sa manafotsy koa? Tsy saty mafy tsy vehivavy izy amin'io. Bon, zay zany, fa afaka mipody mijery vidéo na manao misavasava mur ao, de hitanareo ao izy ka mampadio, mampazava endrika zay. Ah, rasa volagna mamy tsy nety nefa amin'ny manaraka koa, tompoko lahy sy tompoko vavy, na raha riva indray raha mbola mazoto de miverina eto, raha tsy leo anakahy nareo.